Fifaliana hatrany no iarahabana sy itsidihana ny tokantranonao manaraka izao fandaharana izao. Andeha tsika hiaraka hivavaka. Andriamanitro, misaotra Anao noho ny fahatsaranao eo amin'ny fiainanay isan'andro isan'andro. Ankehitriny izay dia miaraka miombom-bavaka eto indray, satria dia manana antom-bavaka manokana ny mpanomponao amin'ity anio ity, dia ny Ranabavy Esther izany. Ray ô, Ianao anie hamindra fo manokana an'izany mpanomponao izany. Ary mangata-bavaka izy amin'ity anio ity fa manana olana. Tompo malala ô, meteza Ianao ho vahaolana ho an'izany anabavy izany. Ary aoka ho tsapany fa Ianao dia efa manomana ny tsara indrindra ho azy. Tantano ny fiainany ary ataovy mahatsapa ny hatsaranao sy ny fitantananao izany mpanomponao izany. Misaotra Jesosy ô. Amen.